Eo dia faly miarahaba antsika amin'izao andro alahady hariva izao indray izay ekipan'ny Météo Malagasy. Raha momba ny toetr'andro moa dia aloha jerentsika ny sary azo amin'ny zanabolana. Hitantsika amin'ny saha izao fa saika rakotra rahona raha iny ilany atsinanan'ny nosy iny. Nahatsapa izao tsika androany fa somary nanerika ary nanjombona mihitsy ny andro raha ny aty afovoan-tany. Iny ilany atsinanan'ny nosy moa dia nanorana somary mafimafy mihitsy izany. Raha izany ny androany dia vinavinaina izany rahampitso fa hisy fisavana izany Vokatr'ilay fihisahany anticyclone izay tato atsimon'ny Nosy ka isaka somary hianatsinanana izany dia ireto andian-drahona ireto indray no handroso ato atsimo atsinanan'ny Nosy. Raha momba ny rivotra moa dia mbola hitsoka mafimafy hatrany amin'iny faritr'i Boeny sy Sofia iny. Izany hoe mety hisy fisavana hisy fisavana izany toetr'andro raha aty amin'ny faritra voatany sy amin'iny ilany atsinanan'ny Nosy iny rahampitso. Fa aleo jerentsika amin'ny antsipiriany ary izany. Toy izao ary ny vinavina rahampitso maraina. Ny maraina izany dia hisy orana malefaka somary mafimafy aty amin'ny faritra Analanjirofo Atsinanana ary Vatovavy Fitovinany. Somary andrahona kosa ny andro amin'iny faritry Sava sy Atsimo Atsinanana ary aty amin'ny faritry Melaky sy Menabe ary aty amin'ny faritra afovoantany. Mety ho arahan'ny moa izany raha amin'iny ilany atsinanan'ny Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra iny. Faritra sisa moa dia ho maina hatrany. Raha ny tolakandro indray dia mbola hitoetra hatrany ny orana aty amin'ny faritry Sava, Analanjirofo Atsinanana ary Vatovavy Fitovinany. Andrahona moa andrahona hatrany moa ny andro aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy amin'iny faritra ilany atsinanan'ny afovoantany. Ny Analamanga moa dia heverina hisava izany fa mety hisy herika kely raha amin'iny faritry Mangoro iny. Ny ilany andrefan'ny nosy izany dia hanjaka hatrany ny masoandro izany, mety hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Fa raha ny maripana vinavinana rahampitso indray dia tsy nahitana fiovana firy izany. 9 degré celsius amin'iny Vakinakaratra iny, 12 Fianarantsoa moa, 13 aty Analamanga, ny faritra sisa tsy nahitana fiovana firy ny maripana. Raha ny tolakandro indray dia hitantsika amin'izao fa telo sy aotra izany hoe 33 degré celsius saika amin'iny morontsiraka andrefan'ny nosy iny, ankoatra ny Melaky izay tafakatra 31 degré celsius. Ny aty afovoan-tany moa dia nahitana fiakarany kely izany, 18 moa Vakinakaratra, 20 Analamanga, 21 Fianarantsoa. Raha izay ary ny maripana dia toy izao indray ny toetr'andro amin'ireto tanàn-dehibe ireto. Any Paris dia ho maina ny andro. Milan moa hibaliaka hatrany ny masoandro. Any Nairobi dia hisy orana malefaka. Miendrika tandrifin-drahona moa izany any Bangkok ary mety ho araha-kotroka. Ny toetr'andro amin'ireto nosy rahavavy ireto indray dia toy izao izany. Any Maurice dia hisy orana tandrifin-drahona. Toraka izany koa ny any Seychelles. Raha ny à La Réunion moa dia baliaka ny andro. Izay ary ny afaka atolotra amin'izao alina izao ary dia mirary soa an'ireo mpianatra izay hanala BEPC manomboka rahampitso. Veloma tompoko.